Ny mampiavaka anah tsy ny fananako ny zavatra rehetra fa ny fananako an'i Kristy ato anatiko. Za aza lolona amin'ny jet privé zany. Iny rapitso mahatonga ny tena fanananao. Fa raha zay mbola andalana hoe tsy anao zany fa ho lovain'izay olon-kafa any aorianao. Fa hafa mihitsy ilay fitahian'i Jehovah mampanan-karena. Ny fitahian'i Jehovah mampanan-karena no fanananao antoka fa misy paix ao anatinao. Gaiosy nefa nitodika nijery an'i Jesosy. Aza manakalo an'i Jesosy amin'izao tontolo izao izany, ka izany ny antony hamarinana fa mahomby ianao. Aza manao fanoloran-tenan'i Laodikia ry fiangonana, ka te hampisongadina ny fandrosoany amin'ny habetsahan'ny zavatra ananany. Tsy quantité le ilaina androany maraina, qualité na fanoloran-tena. Tsy mareteka ao an'Andriamanitra. Tsy mareteka ao an'Andriamanitra. Betsaka anie ny Laodikia mandehandeha any ambadika any. Dominer-ny ianao. Ny anay izao amin'ny tapa-bolana.